Gasy Rakoto. Fiafaran'ny lalan-diso, nosoratan-dRaholiharisoa Valérie. Ireo hanome aina ny tantara. Miara Besson, Tsiky ny Fitia ary Elina Sandra. Miaraka amin'i Nganaivo, Fidy Ariniaina ary i Robin. Nandray feo, Patrice. Nandrindra sy nanantontosa, Nganaivo. Anio no andro voalohany. Dia maty tokoa mantsy nareo ry dada sy neny a! Lasa tsy hiverina intsony. Dia izaho irery sisa navelanareo hitoetra amin'ity tany be ankatso ity. Ny havana moa tonga dia nanilika vao maty nareo e! Tsy mba nisy niantra na dia iray monja aza fa milaza ho sahirana daholo. Eh! Soa fa nisy an'i Setra ilay vady tsy mba nanary ahy na tamin'ny mora na tamin'ny sarotra. Irak'Andriamanitra tokoa angamba izy iny ka! Eh! Fa inona no mahavariana anao eo e? Efa ela be aho no nijoro teto nefa tena tsikaritro mihitsy an! Lasa amborona loatra ianao, fa misy inona? Oay! Ianao koa manaitra a! Fa nga nirava sahady nareo? Nirava aloha re zay androany fa nivory ny lehibe ao am-piasana. Fa inona hoa no nahavariana anao teo e? Tsy izany re fa lasa fotsiny ny saiko nandinika ny lasako a! Raha tsy teo tokoa mantsy ianao niantra an'ahy dia mba nanahoana ny tohin'ny fiainako e? Tsy hay ve izany no mahalasa saina ny vadiko e! Fa ianao anie tsy tokony hieritreritra an'izany intsony e! Tsy mety amin'ny toe-pahasalamanao. Eny e! Aza manahy ianao fa tsy maninona ka! Tsy sendra nandalo fotsiny iny. Roa taona tokoa mantsy izay nisarahanay telo mianaka e! Ary aoka moa izay fa mety efa sambatra izay ry zareo any amin'ny misy azy any e! Ny fiainanao banjinina. Fa ohatran'ny ohatran'ny misy zavatra may izany fa ndana aloha jereo ka! An! Tena ilay laoka izay! Kila mihitsy angamba izany. Ô Rabôfy a! Masaka ve ny kaly e? Efa ramaka be ny bandy a! Vao miditra ny varavarana ve lty dia sakafo no anontaniana fa tsy mba apetraka aloha ny kitapo a! Oay! Angaha dada tsy niasa sa marary no efa ato an-trano sady ka? Mivory letsy ny lehibe dia nody daholo ny mpiasa madinika. Hay ve? Ie. Fa ahoana indray aloha ity rabôfy rabôfin'lah ty e? Iza no nampianatra an'lah an'izany? Tadidio fa ren'lah anie iny e! Sady zazakely mitovy amin'lah iny ka vingavingain'lah toy izany e! Tsisy an'izany re ry dada fa ry zalahy akamako no mpiteny an'izany dia lasa tonga taty an-trano ilay izy fa azafady e! Hay! Angaha moa izay teny lazain'ny naman'lah dia tsy maintsy tenenin'lah koa ka! Efa hoe mifona ry dada fa tsy hamerina intsony ka! Hum! Dia efa mampitandrina an'lah zay an! Tadidio fa marary fo anie iny renin'lah iny e! Eny hoa! Ary aoka izay fa iny izy e! Hay efa tonga Toky! Eny ry Neny a! Ary sambasamba indray ianao sy dada mba niaraka tonga aloha tato an-trano a! Sady tafaresaka manokana mihitsy! Tato ho ato izay mantsy somary sahirana amin'ny asany foana i Dada dia taraiky vao tonga e. Ee, marina mihitsy izany. Dia izaho koa ange sahirana tamin'ny fianarako e. Eny e, fa manahoana tokoa moa ny fianaranao ity e? Mandeha tsara? Mandeha tsara ahoana koa e? Angaha moa izy io misy tongotra? Eisy! Tsy izany re no tiako lazaina a! Milamina tsara ve sa misy olana amin'ny fianaranao? Hay ve e! Hatreto aloha milamina e. Hay! Tsara rehefa milamina ka. Eto foana dada sy neny hanampy anao raha toa ka misy ny olana a! Misaotra re ry neny a! Aoka izay ny resakareo mianaka fa rehefa masaka ny sakafo dia arosoy e! Noana be koa izy izany. Sady ny bandy efa ramaka be. Oay! Za mantsy efa noana be e! Efa vita izy eo fa somary may kely fotsiny tamin'izaho le variana teo. Arosoy re fa izay eo dia hohanina daholo e! Sady haka aina vao avy misakafo eo tsika fa tena reraka be mihitsy aho izany e! Vetivety ary e! Oadray! Fa inona koa ity laoka ity e? Io ve ry dada tsy charbon a? Aa! Tsy mba hihinana an'io aho ka! Zao ve ry kanto le hoe loaka may kely e! Tsy mba hihinana an'io kosa aloha fa dia miala tsiny e! Inona ianao le irery any? Efa hanina tsy foana hohanina mihitsy angamba itony. Andray kosa e! Sao dia mba tsy rariny? Vary mamay be iny ve dia natsipinao taty amiko? Fa zao sakafo may be zao zany rariny aminao? Na ny alika aza ve hihinana an'io? Ka tsy fananiko ange iny e! Hum! Tsy fananiko ka tsy fananiko. Lozana mandefa vinany ary amin'ny zavatra tsisy dikany ary fotsiny. Zao ny hanina no simba. Ary sao dia heverinao fa vola adala tompo ary aloha no vidianana an'ireny e? Andray kosa ry setra, mifona re za a! Sss! Eo anao fa lasa a! Vehivavy manirikiry fotsiny. Ary iny koa ny vola lary toko dia mandana misakafo any amin'ny restaurant. Misaotra ry dada a! Eo ianao Rabô fa hipitsika aloha za sy Rabaine a! Tsy alika akory izay ka ho sesefo anao an'io loaka may be io. Andray, dia lasa tokoa izy mianaka marina. Eh! Aleo aloha za hanadio an'ireto e! Efa amin'ny fito ora hariva izao, mbola tsy nisy niditra ny trano ihany izy mianaka. Ody e! Ody Rabofy a! Vohay ny trano e! Zao ve ianao vao mahalala miditry ny trano e? Hum! Ao kely e! Inona? Hum! Ary mamofona toaka indray ne ianao izany e? Tonga aloha dia aza be tatasika Rabofy fa tsy milay a! Ifao angaha Rabainina? Hay koa moa izany ianao efa tsy azo tenenina intsony? Sh! Raha ny rainao indray no tediavinao dia mbola tsy tonga izy. Dia mikisakisana raha andehanako any amin'ny efitranoko e! Fa angaha ianao tsy hisakafo e? Non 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 non! Azafady Rabô fa tsy hisy hihinana an'iny sakafon'alikanao iny eo a! Efa laoka hafa re ny ao a! Ho any irery ao ny anao fa efa voky ny bandy e! Ndray! Lasa natory iny Toky. Efa ho valo ora alina sahady izao. Ary aiza ihany ary ilay setra e? Humm! Aleo andrasana any am-pandriana ka. Salut elah. Salut ndry. Fa maninona letsy elah no tara be vao tonga taty an-dakilasy tamin'ny maraina? Ka tsy izany ange fa. Fa nisy inona? Tara fifohazana hoa za e! Sady tsy notairin-dRabovy koa dia taraiky tao e! Koa raha tsy zazakely letsy ka mbola miandry tairina. Ny ndry koa izany tsy. Fa avelao aloha izany ho'a e! Eny ary ho'a e! Fa ahoana marina hoa le resako taminao iny e? Hoe? Mbola tsy mivanila ao ihany mantsy ko. Tsy efa ho telo volana ve zay e? Hay ve vao telo volana kely fotsiny e? Aza mba ataon'io kosa moa e! Ka tsika anie tsy mbola tokony hifantoka amin'izany e! Hainao tsara fa nomana fanadinana tsika. Tonga koa rangahy dia tsory fa tsy revenao le bandy dia vita fa tsy ampifilafilaina ohatr'izany e! Andray kosa e! Za kosa anie letsy tsy niteny an'izany e! Vita vazaha. Inona ary ity misafoaka be ity? Ataoko ange fa tsy sarotra ny mamaly an'izany e! Miteny fotsiny ianao hoe tia an'ilay bandy na tsia dia vita fa tsy ilaozana mifampifilafila ohatran'io. Sa hoe mbola eritreritra indray? Aza dia masiaka be toy io moa letsy elah Ka valio ary ny bandy fa efa leo miandry e! Toky ah! Inona? Tiako ianao saingy. Volana? Zany ve? Faly be ah! Aza asiana saingy intsony fa za koa tia anao e! Aza manahy ianao fa tsy hampijaly anao aho. Eny e! Fa tsy izany anie no tiako lazaina e! Fa inona indray e? Saingy manahy sao misy fiantraikany amin'ny fianarantsika izany. Malala a! Aza be fanahiana akia ndry io a! Hifanohana sy hifanampy tsika. Izany a! Eny ary ko! Matoky anao aho fa efa tonga eto amin'ny sampana manasaraka ny lalantsika fa miveloma ianao. Ao ateriko ianao e! Aleo amin'ny manaraka ka! Eny indray ary e! Fa oroka kely ary aloha e! Ianao koa! Ao ary e! Mamy! Veloma Toky! Rahampitso indray an! Veloma akia Malala! Aiza e? Misy olona ve ato sa tsy misy e? Setra. Inona? Fa taiza ianao no tsy nody alina? Hum! Ary toa mamo be nge ianao izany e! Setra! Inona Fa e? nanomboka oviana koa moa ianao ity no nandray alikaola e? K'izany tena idirako fa aza be fanontaniana eo a! Sao dia mahazo felaka be eo vao gaga. Setra! Valio moa izahay e! Taiza ianao a? Iny ary tatazo e! Efa miteny an-tena hoe aza be fanontaniana mbola atao ihany e! Setra! Marary ange izany e! Tsy raharahako ry ty fa za koa mpanampiny a! Rehefa mitady ry anona dia omena Sao dia mba nikasika zava-mahadomelina tany ary ianao ity? Avereno kely hoe vavatena? Zany e! Tena mitady ahy mihitsy ity vehivavy may vado ity ho ataoko manaraka ny ray tena sy ny reny tena tena androany e! Aza kendaina hoa za. Aza kendaina ry setra fa sempotra. Ka zay no tadiaviko tena ka! Mate sandry ty a! Mate setra! Goay! Ary toa tsy miaina intsony ty? Sss! Mody manao cinéma rangahy io fa aleo eo a! Laza fa vehivavy manerikery. Ary angaha ary tsy misy olona ato an-trano fa toa mangina be e? Nefa ange toa misokatra izany varavarana izany e! Ô Rabôfy a! Ô Rabôfy a! Rabôfy! Fa aiza koa ary iny ramatoa iny? Aleo aloha jerena eny an-dakozia e! Ohatry. Ary toa tsy misy olona ato. Na dia ny sakafo aza tsy mitokona ato koa. Aleo indray aloha jerena any amin'ny efitrano ihany sao dia variana matory ao iny e. Andriamanitra ô! Neny a! Neny! Fa maninona re ianao e? Toa maratra be ny lohany. Aleo aloha tsapaina ny fony e. Hay mbola mitepo. Aleo entina haingana any amin'ny hopitaly ka. Aleo aloha intsony Rabainina e. Shh! Tsy mandry mihitsy koa izy izany fa mi-sonner libre fotsiny. Hum, aleo indray aloha verenina intsony aho e. Hum, tena tsy mandray mihitsy izy e. Fa mba aiza koa ary le rangahy no sady tsy mandray antso no tsy mody hatrany. Oay, variana teto aho fa hay miantso le dokotera. Aleo natona an'iny aloha e. Humm, efa mahatsiaro tena hono neny fa mbola reraka be fotsiny. Sady mila maka aina tsara hono fa raha tara kely no nitondrana azy taty amin'ny hopitaly dia efa tsy namana intsony izy a. Aleo aloha mba hiditra hijery azy ka. Toky a! Fa aiza ny rainao? Mbola sahirana miasa re izy fa ho avy eo any a! Fa inona aloha no nahazo anao tao an-trano tao e? Novonoin'i Setra tao re za an! Ahoana tsara hoe Rabofy? Oay! Neny mantsy e! Izany e! Tonga tao izy efa tamin'ny folo maraina. Mamo be izy vao nody. Ka. Za mba nanontany azy iny no tonga dia nidarohany. Tsy rariny kosa izany ataon-dRabainina izany ka. Fa makà aloha ainy neny dia andeha hividy an'ireto fanafody ireto aho e. Eny re anaka a. Sady hatory koa aloha za fa tena reraka be. Eny e, izay aloha fa lasa ry neny a. Tsy maintsy mitady an'ity fanafody ity any ivelany aloha izany fa tsy misy ato anatiny ato. Oay! Ary tsy i Dada ve ry anaty bar miaraka amina vehivavy iray? Aleo mihitsy hanatonako eny ka. Aiza izao izany ny ataonareo aty? Goadra e! Fa inona koa no ataon'lah aty? Tena tsy nampoiziko ry dada a! Inona no tsy Dia nampoizin'lah? vitanao ny namono an'i Neny a! Ianao izay mba nataony ho andry ankinana sy nantenainy hiaro azy. Fa angaha maty lty? Maika hitondra an'ity vady vaovao ity any an-trano aho letsy a! Tsy vanona mihitsy ianao Rabain a! Aza mba hozoninao ho faty ny reniko a! F'elah ve lty tsy leon'ny fiainana ao an-trano ao a? Ny renin'lah sady marary lava no tsy mahakarakara tena fa ohatran'ireny antitra be ireny. Dia maninona e? Vady lty jerijery a! Sady ramatoa midorororo velona Tsy vanona ianao e! Tadidio fa reniko tiako iny. Tsy foko iny na lazainao fa ratsy aza. Mbola hanody anao izao ataonao izao fa aza maika e. Diniho tsara lesy ry zandry a! Ho sambatra anie tsika raha ty sipa ity no hikarakara antsika e! Aleo aho handeha fa tsy hihaino ny rediredinao eto e! Fa taiza ianao ry tokony izao vao tonga? Humm, le dokotera efa impiry no nanontany teo. Aiza izao ilay fanafody nasainy novidianao izany hono fa ilaina maika be nge e! Tsy nisy re ry neny tao ambany dia tany ivelany aho no nitady a! Hay ve e! Fa mandehana aloha antsoy ilay dokotera fa efa azo ireto fanafody ireto e! Eny ary ry neny a! Toky a! Ahoana izay ry neny? Fa nisy inona tany ivelany tany no dia malahelo be ohatran'izao ianao? Sady tsy ao mihitsy nge izany sainao izany e! Aa anka, tsy misy an'izany re ry neny a! Hum! Aza manafin-javatra amiko re ianao a! Aza miasa saina amin'izany re ianao fa tsy maninona a! Eny ary e! Fa mba inona ary no nahazo an'iny zanako iny no toa malahelo be tamiko izany izy e? Fa mba aiza ary Toky no efa herinandro izay tsy nianatra e? Mandalondalo eny akaikin'ny tranon'i Neny ihany aho fa tena tsy hitako mihitsy izy ka. Sady mihidy be foana ny tranony. Sao dia mba misy mahazo azy ary any. Humm, hiverina handalo eny amin-dry zareo angamba rahampitso ka. Any izay volana. Tena malahelo azy mafy aho izany a! Soa ihany fa mivoaka ny hopitaly rahampitso neny e! Fa ny olana koa izao dia tsy efa tanteraka ny tahiry kely tato an-trano. Inona izany no hohaninay rehefa mivoaka ato neny? Dada moa izany dia tsy hita mihitsy e! Toky a! Fa mba nankaiza hoa rainao dia tsy nandalo taty amin'ny hopitaly taty mihitsy e! Eny fa na dia indray mandeha monja aza! Any re izy fa aza dia miasa saina momba azy a! Izay hahasalamanao atao fa Rahampitso maraina hono tsika mivoaka ato a! Hay e! Tsara kosa izany ka! Fa mba manahoana marina hoa ny fianaranao ao e? Tsy haiko intsony re ry neny na araka amin'izao na tsia fa efa herinandro aho izao no tsy nianatra kay e! Izany ve? Sady ny olana iray koa dia lany tsaboina anao daholo ny vola tato an-trano ka tsy misy intsony na dia ariary aza. Ndry! Aza manahy ianao anaka fa manana vola manokana any amin'ny banky aho. Any? Ampy veloma antsika izay mandra-paha aloha. Tena tsara kosa izany ko! Ary misy taxi mijanona anie izany eo alohan'ny vavahadin-dry Toky izany e! Aleo mihitsy aho hanantona iny ka! Sady mivoha izany vavahady izany. Manahoana ianao ry tovovavy? Misy olona tediavinao angaha? Salama tompoko ô! Tsy izany fa saika hitady olona ato amin'ity trano ity aho. Hay! Iza no tediavinao ao fa olona mipetraka ao ange izaho e! Saika hitady an'i Toky azafady. Humm! Fa olon-tian'i Toky moa izany ianao ity sa namana e? Izaho mantsy ny reniny. Kanto ny anarako e! Aa ianao no maman'i Toky e? Eny re tsy a! Izaho hoa ny reniny. Faly mahafantatra anao tompoko. Izaho indray no Volana. Mpiara-mianatra aminy e! Tsy izany fa efa ho herinandro izy izay no tsy nianatra. Niezaka nitady azy tety ihany aho fa tsy nahita azy mihitsy. Fa lasa aiza kay izy tompoko azafady e? Sa ve tsy salama? Eny e, faly mahafantatra ny volana aloha za e. Salama tsara toko fa sahirana nikarakarana tany amin'ny hopitaly fotsiny akia izy a. Dia izay ny antony tsy nianarany. Hay ve e! Dia mirary soa ho anao tompoko. Misaotra indrindra akia. Oay e! Ary fa maninona aty ianao ry volana? Toky, salama ve aloha ialahy e? Ny fanontaniana indray moa ny an'lah no tonga aloha. Azafady ary e! Salama tsara akia, ary ndry? Salama be aho ka! Nitady an'lah fa efa ho herinandro izao ialahy no tsy nianatra dia naleoko mihitsy ny nankaty. Hay ve, tsy izany akia fa marary mama dia nikarakara azy aho. Efa nambarana teo izany ka. Andeha hiditra aloha za rankizy fa reraka be aho mijoro eto ka! Mazotoa nareo a! Za koa andeha fa maika hianatra. Hay! Amin'ny manaraka indray akia! Mirary fahasalamana feno anao ry maman Toky a! Mandra-pihaona tompoko! Misaotra betsaka e! Fa andeha amin'izay letsy aho fa tara fidirana eo aho. Rehefa mianatra ialahy mihaona tsika. Eny ary akia! Mazotoa ndry! Misaotra lesy a! Eh, efa iray volana izay nivoahako ny hopitaly. Tena mbola tsy nody ihany ilay hisetra. Tsy fantatra izay mahazo azy any, tsy hay na maty na velona. Haa, fa dia tena niova tokoa aloha izy e. Zary nofy sisa ilay setra mpanaja vehivavy sy fady alikaola. Tena niova izy ka. Aody e! Aody ô! Ary misy olona ange any an-tokotany any izany e! Hum! Sao dia mba setra kosa ary izany fa aleo aloha jerena ka. Aody ô! Ah! Pasitera! Manao ahoana ianao Ramatoa Kanto a? Efa salama tsara re za Pasitera. Ao e, mandrosoa ianao. Inona ary ny vaovao anao hono e? Ny fahasoavan'ny Tompo re Ramatoa a! Fa efa salama tsara ve aloha ianao e? Efa salama tsara re za fa misaotra nitsidika. Tsara izany. Fa ialana tsiny aloha raha zao vao tonga nitsidika e! Ee, tsisy tsiny re zany Pasitera a! Za ary mankasitraka anao fa na dia efa olon-dehibe ohatr'izao ary ianao dia tonga mamangy anah aty. Angaha hita fa ny adidy hono tsy an'olon-dratsy e! Oay! Tena nampiresahako teto fotsiny ianao marina a! Aleo aloha za hanamboatra dite kely hosotrointsika mianaka a! Ee, aza dia misahirana re anaka a! Tsy misahirana re zany Pasitera a! Vetivety fotsiny aho an! Ieny azoko. Hitanao fa zay aho dia tafaverina. Io ny dite sy mofo e. Eo Pasitera ataovy fa aza mihafahafa. Enao koa dia misahirana. Efa hoe tsisy misahirana zany hoa io. Pasitera koa zany? Fa ahoana hoa ranabavy a? Ahoana izay? Nankaiza daholo ny olona tato no toa enao irery ny ato? Ee, toky lasa nianatra fa i Sitra dia tsy hita mihitsy hoe aiza hatramin'izao e. Fa raha tsy mahadiso, lasa aiza izy? Tena tsy haiko re Pasitera. Ianao ray aman-dreny tokony handrandrana indray ve no hanafenana an'i Losola e? Fa ahoana? Efa iray volana mahery izy izao tsy nody. Tsy haiko hoe aiza. Sady tsy miantso, antsoina tsy mandray finday. Fa inona no tena olana e? Humm. Tsy dia misy olana be ohatry ny ahoana re Pasitera fa. Dia izay e. Hay ve ka zany e! Eny Pasitera a! Hatramin'izao izy tsy nody, nefa ny vola eto am-pelatananay mianaka efa manify dia manify. Ny saram-pianaran'i Toky izao hatramin'izao mbola tsy voaloa e! Tsy haiko hoe aiza ny hahita vola. Aza kivy re ranabavy a! Fitsapan'Andriamanitra daholo izany. Mivavaha mafy ianao. Misaotra Pasitera. Ary aza adino ny mitondra am-bavaka ny vadinao. Za koa hivavaka ho anareo. Ee, mamerina ny fisaorana anao e. Soa fa mbola eto ianao afaka hizarana alahelo. Ilay ray ao ambony nisaorana e. Fa hiezaka hanampy anao ihany aloha amin'ny fianaran'i Toky sady raha tsy diso aho dia hanala fanadinana izy amin'ity e. Ie. Izay indrindra ange no manahirana ny saiko e. Aza manahy fa hiezaka hanampy anareo mianaka aho. Tena mankasitraka indrindra Pasitera. Tsy hitako izay ambara fa tena misaotra anao aho. Olon'Andriamanitra marina ianao. Telina re ranabavy malala. Fa andeha amin'izay angamba aloha fa mbola misy olona hovangiana any amin'ny hopitaly a. Andeha sahady ve Pasitera? Ny diavolako lava ny lalao mbola ho ela ranabavy fa mangata-dalana aloha. Eny ary e! Omen-dalana ianao. Misaotra betsaka nitsidika e! Misaotra dia tongava mivavaka amin'ny lahady a! Eny tompoko, mahavità be amin'ny adidy izay mbola miandry anao e! Misaotra e! Hay tokoa moa toko tsy mody atoandro fa hoe rahariva vao tonga eo, mbola misy an'izany anniversaire vonjena izany honko. Nahafinaritra kosa lesy iny anniversaire an'i Jessie iny a! Eny akia ko, zanaky ny mpanana marina tokoa ka afaka manara-po e! Fa volana. Ahoana lesy? Tiako be ndry. Noheveriko fa hilaza inona koa ianao ty ka! Za koa tia be anao. Fa misy zavatra angatahako amin-dry raha mety e! Fa inona lesy izany? Ka aza daika hatrany hilaza azoko. Fa inona akia izany a! Lazao moa e! Izao ary e! Andao hiaraka amiko rahariva. An! Fa ho aiza letsy? Mba hiaraka hanala alina tsika roa dia maraina mody e! Izany hoe hiala mandry izany? Izany mihitsy. Oh! Tsy afaka re aho fa bedy amin'izany a! Malala a! Ahoa moa akia? Tsika ange ka tsy hanao inon'inona e! Ary tsy hanimba ny vatan-dry aho fa aza manahy. Ka tsy mety re izany a! Malala kosa e! Ahoana? Tia ahy moa ndry ô? Eny e! Tiako ange ianao e! Fa ny zavatra angatahanao amiko no tsy ho vitako. Mba ekeo moa e! Ahoana re izany? Eo moa e! Ka dia inona no lazaiko amin'i Dada sy Neny raha manontany ahy izy? Ataovy fotsiny hoe tsy navela ilay namako nody aho fa mbola notohizana hatramin'ny alina ilay fetiko. Na koa hoe taraiky ilay fety vao nirava dia tsy nahita bus intsony aho e! Dia nijanona tany hoe. Eny indray ary e! Yes! Faly be aho fa nanaiky ny malalako. Ao aloha oroka mamy be ary e! Mouah! Dia aiza izany tsika nandeha ka? Andao fa efa misy toerana nomaniko any e! Tena efa amin'ny valo ora alina izao an! Mbola tsy tonga ihany Toky. Hum! Dia mbola tsy nirava ihany ve izany fety izany na dia fety be takininona aza e? Andriamanitra ô! Arovy re izay zanako izay e! Sao dia nijanona any ary? Hum! Dia maninona koa no tsy miantso ka? Kay! Fanina tampoka izany marina. Hay! Sady toa misy manindrona be koa izany foko izany. Malala ô, mifohaza amin'izay. Angaha maraina sahady ny andro? Eny akia, efa amin'ny fito ora ary izao ko. Hay efa atoandro be e! Aleo hiarina hiomana, sady mbola andeha hody hisolo akanjo koa. Za akia tonga dia ho any am-pianarana angamba dia atoandro aho vao mody a. Dia tsy hitaintaina amin'izany ve ny reninao ka? Antsoiko izy avy eo ka. Hay, mba zay ahy. Hum, fa rahefa vita homana ianao dia andao handeha e. Efa vita ka. Zay zany dia any am-pianarana miandry an-dry a. Eny letsy a, any mihaona. Aleo aloha handala tao an-dranabavy ato ka. Ody ô! Ody e! Tena mbola amidy be anie izany tranony izany e! Sa ve tsy misy olona ato? Aleo aloha hiantsoantso eto ihany. Ody ô! Aiza izay olona e! Ary maninona eto amin'ny gorodona eto ary aho? Kay, mavesatra be ihany koa izany lohako izany ka. Ary aiza ary Toky? Hay! Izay vao tadidiko. Aody e! Tena tsy misy olona ato angamba ka. Reraka mitabataba eto fotsiny aho. Ary misy olona ange ao ivelany ao izany e! Hum! Aleo aloha jerena ka. Ho avy e! Oay, ohatran'ny misy olona mamaly izy izany an! Sady misokatra ny varavarana. Soa ihany fa makarakara ny vavahady. Hay ve Pasitera e! Manahoana ianao? Salama ranabavy fa misaotra. Neveriko fa tsy ato ange ianao e! Efa saika handeha aho nisy namaly tampoka. Azafady indrindra re Pasitera fa zao aho vao natsiaro tena. Fa nisy inona ranabavy e? Humm. Ndao aloha hiditra any an-trano dia ao miresaka e! Eny ary. Eo, mipetrapetraha ianao Pasitera. Misaotra. Dia nisy inona amin'izay ka? Tsy nody ange ilay zanako alina e! Fa lasa aiza? Omaly hariva izy tsy nianatra fa hamonjy fanasana izany e! Hoe misy tsingerin-taona naterahan'ny namany dia lasa tany izy. Angaha tsy nilaza izy hoe hody na tsia? Tsy niteny izy e! Tamin'ny valo izy mbola tsy tonga. Sady fanina nisy nanindrona be izany ny foko dia safotra tato aho e! Vao henoin'ny antso teo aho no nahatsiaro tena. Henjana izany! Dia mbola tsy tonga ihany ve izy hatramin'izao? Eny re a! Tsy haiko na misy manjo azy any na tsia. Kay! Fanina indray izaho izany. Oay! Sady mavesatra be ny lohako. Aleo mihitsy aloha ianao hangalako rano sy hitadiavako fanafody vetivety ka. Ito aloha ho any dia ity ny rano. Misaotra tompoko. Ary aleo ianao bataiko etsy amin'ny seza lava etsy aloha hitsotsotra. Hay moa dia efa manafika ny vadiko aty an-trano mihitsy radadapasy a! Oay! Setra! Tsy nampoizinao hoe ho avy aho? Salama se ry Setra! Zany ary aloha ry Ngapasy ny fiarahabana vaovao tatazo a! Sao dia mba tsy rariny izany ry se a! Vaky mihitsy angamba izany oroko izany. Setra! Oka ref inona ary ty ataonao ty e! Zany koa ary ny fanampiny e! Maty aho marina. Setra! Inona? Mifona e! Aza vonoinao re Pasitera a! Zao ny sahaza azy e! Lehilahy lehibe tsy mahay miaina. Dia tena akory ilay vehivavy tsy vanona menarana mpamitaka ity? Maty ny sahaza ny tena. Andray! Ty tarehan'ny tena ity mihitsy no potehako amin'izay tsy misy hijejojejoana erak'izao lehilahy rehetra izao. Inona tena? Kay! Marary nge zany ry Setra e! Tsisy irarahiko an'izany ry ty a! Matesa any! Kay! Oh Setra! Maty ah! Oh kaloha, aleo hifanazava e! Tsy mila fanazavana tsony ary dadapasy a! Masoko no efa nahita! Ataonareo fanafenan-keloka fotsiny hoa ty fivavahana ity fa ny fomba ratsinareo tsy miova mihitsy. Tsy marina izany ry se a! Marina rangahy zany ary miala ianao fa sao dia mbola ampiako eo ny anjaranao a! Setra a! Inona? Mifona re e! Ka mitady mihitsy koa tena ka! Aiza ve ka vao miditra dia olona mifampitrotrotrotro sy mifanafosafo no hitako. Aleo aloha za mba hanazava e! Tsy mila an'izany aho zao. Mialà ianao ato amin'ny tokantranoko. Tsy mila mahita anao eto intsony aho amin'ny fiverenako rahampitso. Mazava? Andray ry Setra! Dia ho aiza izany izahay mianaka e? Tsy misy iasako saina amin'izany e! Na ho eny ambany tonelina aza moa rarahiko inona? Setra, aza dia manao an'izany ry se a! Raha malahelo ianao dadapasy dia ho ento any aminao ah! Sady ataoko koa fa miaraka nareo an! Zay e! Lasa aho fa tsy handany fotoana aminareo eto. Setra! Inona? Mba mijanona moa e! Tena lasa izy marina. Aleo izy handeha fa izay tokony ataony no andao eritreretina. Andriamanitra a! Fa dia nahoana loatra re ny fahoriana foana no hitako eto ambonin'ity tany ity e? Fa dia inona loatra ny ratsy vitako no dia saziana toy izao aho e? Aoka izay ry anabavy a! Mangina dia eo fa foana ranomaso. Ka mafy loatra Pasitera, tsy zakako intsony e! Mahereza dia mivavaha fa sendra daholo izany e. Kivy aho Pasitera a! Resy tanteraka aho. Aoka re izay ranabavy a! Misy trano afaka hipetrahanareo mianaka aloha any amiko any. Sao dia manahirana anao indray izany ka! Hainao ihany mantsy ny vavan'olona e! Ny olona anie tsy maintsy miteny foana e! Ary raha ny olona ny henoinao dia tarahiko eo ianao a! Sady any amin'ilay tranonay mivady taloha koa nge ilay izy e! Aleo aho hitady fiara dia haka ny entana. Dia misaotra indrindra re Pasitera. Le manankarem-pahasoavana anie hamaly ny zavatra ataonao anay mianaka. Aza zany isaorana fa le Ray be fitiavana e! Za dia fitaovana fotsiny. Fa aleo aloha hitady fiara haka ny entanareo mianaka a! Eny ary e! Dia ahoana akia? Tsy bedy ve ndry? Tsy bedy letsy aho fa tokony mba niantso fotsiny hono a! Milay izany ka! Fa za letsy tsy hiala-mandry izany intsony ka! Farany sady voalohany iny. Eh! Toky! Oay! Ahoana ozy ndry? Hay ve izaho miresaka tamin'ny rivotra e? Azafady akia fa misy zavatra nahavariana fotsiny a! Fa inona anefa no mahavariana anao e? Ohatry ny hoe mahita an-dRabainina izany aho akia. Aiza letsy izany? Hitanao iretsy olona mipetraka iretsy e? Ry miaraka amin'ny vehivavy bory volo ry ve? Hum, izy indrindra. Andao tsika hiaraka ho eny e. Aoka, mahatahotra. Andao moa e! Fa hanao inona eny anefa e? Andao fotsiny dia ho hitanao eo e. Ndao aroko. Fa dia efa tsy tahotra tsenatra intsony ve rangaha ty no ety an-dalabe no mifampitositosy e? Otry, ny f'iza koa tony e? Tonga indray le ty. Fa inona mihitsy ny elah? Fa iza akia ry Malala? Jereo raha tsy mitovy amin'ilay mpangataka ery amoron-dalana ery ity paoziny. Raha tianao ho fantatra ilay ramatoa mpangala-badin'olo ity dia zany zanany e! Ahoana tsara hoe? Zany e! Io ve ny zanakao? Aleo aloha hihomehy. Dia moramora kely koa ny vavan'ilay quatre-mille ity fa tsy mpangala-badin'olona tany an-trano teny isany akory a! Hita fa mpangala-badin'olona e! Tony angamba ilay vehivavy lany zara. Ahoana tsara ve ny vavan'ity? Lany zara hoy e! Ie, dia haninona e? Toky a! Aoka re izay fa aty amintsika daholo ny mason'ny olona e! Dia sokafy tsara ny sofin'ity mikopaka be ireo fa tsy misy ilako izay rain'ity any. Izy no mila ahy fa tsy izaho no mila azy. Mazava! Tsy andao re andeha ry bakoly fa tsy ilaozanao mandany calorie eo a! Ary izao no teneniko amin'lah an! Ny entanareo toa minaingana fa mila mifindra any izay rahampitso. Ahoana tsara hoe Rabainina a? Zay lty a! Tsy misy miala izany eo fa ataovy izay ataonao e! Hum! Toky a! Ndao handeha fa efa lasa ry zareo ka! Sady mitangorona be koa ny olona. Andao akia a! Fa vola anao? Miala tsiny aloha raha nanao toa ireny fa tsy voafehiko intsony ny fihetseham-poko e! Mafy loatra ny zioga lazainay sy neny. Tsy maninona re izany fa alamino aloha ny olanareo a! Tsy haiko hoe ahoana izany ny fomba ilazako an'i Neny an'izao zavatra miseho izao e! Fa tsy maintsy misaraka eto aloha tsika fa rahampitso indray akia. Veloma re. Eny letsy a! Dia mivavaka ho anareo mianaka aho. Velomy Toky. Dia izao ve ianao vao miditry ny trano? Oay! Fa toa maratra be Neny e! Sady mangana be nge ny masonao e! Fa nisy inona ry Neny a? Tonga teo indray nge rainao e! Novonoiny tato izaho sy Pasitera fa lazainy hoe miaraka hono. Eo aloha ampio kely hangorona an'ireto entantsika ireto fa alain'ny tompony hono ny trano rahampitso e! Tena tsy rariny kosa izany ataon-dRabainina izany e! Sady efa tsy manome vola mbola mandroaka sy mamono! Vao teo mihitsy izy sy ny vatom-behivavy no hitako e! Tonga dia nalaiko baraka teny an-dalana teny. Hitanao taiza? Vehivavy iza izany? Oay marina. Voadiniko indray ilay izy. Valio aho fa toa lozanao mihenahena eo fotsiny e! Vehivavy iza hoa izany? Aleo izany ho any ry Neny a! Eny ary e! Fa aiza izany tsika no hipetraka? Any an-dry Pasitera re tsika no hipetraka. Any amin'ny tranon-dry zareo taloha hono e! Humm, fa maninona ny any ka? Ka any aloha no misy azontsika itoerana mandra-pako. Ary sao dia mba ankizin'ny pasitera marina ary neny ity e? Andray kosa anaka. Sh! Izay fandraisanao azy tsy maninona e! Mahadio ny saiko. Mba mivazivazy re ary neny fa ianao koa ity dia mandray matotra be. Ary aoka izay fa sarotra saina be pasitera izany a! Efa ato sery Toky e! Eny ry Pasitera a! Fa misaotra anao aloha amin'ny fanampiana anay mianaka e! Dia mifona tamin'ny nataon'i Dada aho. Tsy misy isaorana ry se fa izay vitako no nataoko a! Aza manahy se fa mamela azy amin'ny foko manontolo koa. Fa rehefa voaorina daholo ny entanareo dia andao isika handeha e! Ndao aroko! Aleo rahampitso aho miverina aty manatitra an'ity fanalahidy ity e! O ry Neny a! Fa adala ve ianao e? Adala ahoana koa e? Ka i Dada sy ny vadikeliny anie no ho avy eo e! Hum! Ka atao aiza ary ity fanalahidy ity aminao e? Andao aloha andeha isika fa rahampitso hita eo hoe iza nanatitra azy e! Hay tonga sahady ianao? Eny akia. Ary maninona ianao no matory eo am-pandriana eo e? Tsy salama angaha ny vadiko an? Tsy haiko ry Setra fa tena tsaroako vizambizana be izany ny vatako a! Saika hikarakara sakafo aho teo fa tsy zakako mihitsy ilay vovon-tsakafo. Nga? Lasa misalebolebo be aho dia naleoko mihitsy aloha naka fandrianako. Fa inona ny sakafo karakarain-dry ao e? Trondron-dranomasina letsy a! Ohatrizay! Laoka tena ankafizinao ary izany ko nahoana no hoe tsy zakanao ny fofony? Ary soa dia mba mitoe-jaza akia ndry? Maninona? Zany oa? Aza miteniteny foana eo ianao ry Setra a! An! Miteniteny foana ahoana ka? Fahasoavana anie izany e! Sady efa ela koa no niriko ny hiteraka aminao. Aza mitapitapy eo ry Setra a! Tsy izao bikako mijajika be izao mihitsy no andeha hisombaiko amin'izay fiterahana. Inona? Za mbola mitana tsara izao ve dia tianao ho lasa raneny vetivety eo? Ary avelako eo aloha izany ry fa andeha hijery an'izany any an-dakozia any aho. Sao maillot izany trondro makizitina ny vadiko izany. Mitana mihitsy. Mba hafa koa ity vehivavy ity marina. Aleo aloha tsy hiteny betsaka sao dia hifamaly eo indray. Izay mihitsy koa ny fahendrena e! Eny re Rabekizitina ô! Ataovy tafarina eto anie za e! Rabekizitina, Rabekizitina. Kizitina tany an-tranon'i ty nga za? Aiza indray moa ianao raha tsy ato an-tranontsika e! Mahatsiravina izany raolona a! Ody ny ato ô! Ody e! Toky, fa misy inona tonga amin'izao andro efa alina be izao se? Manahoana ianao tompoko? Marary mafy re ry mama ry pasitera a! Izay no nahatongavako aty fa tsy hitako izay atao. An! Dia aiza izy izao? Ao an-trano ao izy. I Volana izao no nantsoiko hijerijery azy ao talohan'ny nandehanako taty e! Andraso ary aloha vetivety aho dia hilaza an-dramatoa vadiko dia andeha tsika e! Eny ary pasitera. Izay anefa tsy ela e! Ndao haka taxi fa tsy hahita bus intsony raha amin'izao ora izao an! Ie! Taxi! Tena loza koa ity marina. Tena mitoe-jaza hozy ny valin'ny analyse natao. Dia ahoana re izany e? Soa ihany fa mbola tsy hita aloha e! Vao iray volana latsaka kely. Koa maninona moa izany raha esorina e? Mbola tsy tena olona ange izany ity ekepiko ity fa tsiron'aina vao mitambatra fotsiny e! Aleo hanantona an'ireny renin-jaza ireny aho rangaha a! Rahampitso ihany aho dia hitady an'izay. Aleo anontaniana tsara ry zareo atsy avaratra fa toa mpanao an'izany koa ireo. Dia raha sanatria ka maninomaninona amin'izany moa ndry ry bakoly dia ahoana? Ehe! Izy efa bavy ary ireny tsy nisy naninona fa mahazo aina be ko. Vao mifoha maraina rahampitso dia iny no lasa. Efa nanao izy tato ry Volana a! Efa io niaraka amiko io Pasitera. Manahoana Pasitera? Salama anaka. Tena tsara raha entina eny amin'ny hopitaly izy ry Toky a! Torana izy teo dia rehefa nahatsiaro tena dia io nahazo tory vetivety io. Fa nisy rà mivoaka foana anefa ny orony. Dia ianao irery ve no namelona azy teto? Aleo e! Tena mandeha tevi-doha marina izy rankizy a! Tena sahirana mihitsy aho teto e! Ny zavatra reko fotsiny hoe asiana ranomanitra hono ny oron'ireny torana ireny dia izay no nataoko. Soa fa nety! Toky a! Ahoana Pasitera? Andeha jereo ilay taxi teo sao dia mbola ivelany ao e! Na izay fiara mandalo ao aloha sakanana. Aleo entina hopitaly aloha Ramatoa Kanto. Ka ato anie Pasitera tsisy. Ndehana aloha fa sao dia hitarika zavatra hafa indray ity raha tsy mety mijanona ity e! Tsy hay raha misy lalan'ny ramadinika tapaka any anatiny any na inona. Eny ary e! Lasa vetivety aho. Tonga dia omany ny zavatra mety ilaintsika ry Volana a! Jereo aloha raha misy rano mafana dia tonga dia fenoy thermos io a! Za malina ireto lamba ireto. Odry. Ary mba ho aiza hono ity vadiko miomakomana vao maraina e? Nga misy raharaha hovonjena? Raharahan'iza koa no hovonjeko eo e? Sady raha misy koa ve izany dia za irery no handeha ho any? Ry dada niantso ahy teo omaly fa mila olona hanampy hono zareo fa handeha hanetsa androany e! Aa! Fa mba nanomboka oviana indray ianao no nazoto hanampy ny any ambanivohitra? Fahagagana izany e! Maninona izao raha mba niteny mialoha dia niaraka e? Tsia! Fa za ve aminao dia olona tsy mba mpankany ambanivohitra mihitsy e? Ny tany ange izany lehibe e! Sao adinonao izany. Iza no mahalala? Vao omaly koa dada no niantso ka ahoana moa ny hampiomanako anao amin'izany? Eny e! Aleo any izany fa hanapaka aho dia miaraka isika. Loza! Dia ahoana ny atao? Fa ianao ve adala e? Raha voasazy amin'izany ianao dia ahoana? Sady tsisy zavatra manahirana be anie an fa hanampy an-dry mama hahandro ny sakafo mpanetsa fotsiny e! Dia mitatitra an'izay. Vita izay dia mody an! Izay no mahatsara anareo akaiky ambanivohitra ireto ka! Ny anay mbola izy ity Ambatondrazaka raha oharina amin'ny Ampitatafika. Andeha hiasa aho izany fa mazotoa ndry e! Mampamangy any amin'i Dada sy Neny any. Ary ity aloha misy vola kely mba hitondray zavatra ho azy any e! Izay fa lasa aloha. Eny re a! Rahariva izany. Jess! Misimisy kosa ny vola nomena izany a! Misy ampiasaina tsara aloha ireto. Iza koa no ho any ambanivohitra eo? Volana, toa ianao irery ny ato fa aiza Toky? Nandeha nitady fanafody any ivelany any izy ry Pasitera. Ary ahoana ny resak'i Dokotera taminao? Nihetsika indray ny aretim-pon-dRamatoa Kanto hozy ny Dokotera e. Dia ahoana no atao amin'izany Pasitera? Manaraka hatrany ny sora-dalam-pitsabo isika e. Araka ny voalazan'ny dokotera dia natao hampitony ny fanaintainany fotsiny ireto fanafody ireto fa ny tsikitsiky sy ny fimehezana no tena fanafody lehibe ho azy. Teneno toko mba tsy hanao fihetsika na fiteny mahery ka hampalahelo azy. Hay ve misy ifandraisany amin'ny fo tokoa ireny alahelo sy hafaliana ireny e? Noheveriko fa fomba fiteny fotsiny ihany. Tena misy ifandraisany tokoa izany anaka. Ny fo sy ny saina anie no mibaiko ny fiainan'ny zanak'olombelona e. Mila atao mifandanja ireo raha tsy izany dia mitarika aretina ho an'ny fanahy ihany koa. Matetika isika olombelona entim-po dia manao zavatra tsy ampisainana, na miseho be saina dia tsy manana fo mangoraka. Hany ka miteraka fahoriana ho an'ny hafa e! Izany. Ny fanahy no singa fahatelo misakana antsika tsy hanao ratsy. Izany dia bitsihany amin'ny alalan'ny feon'ny fieritreretana. Raha manohatra an'izany ny zavatra ataontsika dia izay ilay atao hoe manota. Tadidio anefa fa ny ratsy atao dia loza mihantona. Ary lalan-diso dia miafara amin'ny enina. Hay ve toa izany izy ity Pasitera e? Ie. Izany aloha eo ihany fa isika angamba dia antsoin-dry Dokotera itsy izany e! Eny tokoa. Aleo aloha hanatona eny. Tena mahay ny be ka! Mbola tsy ampy ora iray akory nisotroako an'ilay tambavy dia efa nisy zavatra nivoaka sahady. Mety efa amin'ireny kosa angamba ilay tsiron'aina ka! Soa ihany aloha fa mbola tsy tena ary ny mandrafitra azy ka mora ny nanaisotra azy hono i be e! Kay! Maharary indray izany kiboko izany. Aleo aloha hisotro amin'ilay ravom-boafotsy kely vao mafana ao. Rahampitso indray vao misotro amin'iny tambavy iny. Hay efa tonga ato an-trano sahady ny malalako. Ary vetivety marina ny asa tany raha izany e! Ary manao ahoana ry dada sy neny any? Ianao koa manaitra a! Salama tsara ry zareo ka! Fa misaotra hono tamin'ilay vola nomenao. Hahakana kely aloha aho fa tena reraka be aho izany. Ndry ity kosa raha mba hatory lava tato ho ato ka. Sao dia mba manaizana marina ary ndry e? Fa manaizana ahoana koa e? Aza miteniteny foana hoa. Sao dia heverinao fa tsy mahay manisa andro ary izao vehivavy izao. Iza no mahita? Ary fa inona koa ity mahakizitina anao e? Nataoko ihany ny tsy hiteny fa lasa tezitezi-poana izany ianao tato ho ato a! Misy inona? Fleur angaha ity ve marenina e? Efa hoe reraka aho dia izay, tapitra! Eny ary ko! Maka aina aloha ianao fa andeha hitady sakafo any ivelany any aho antsika fa tena tsy hahavita hikarakara androany ka! Toky a! Ahoana izay Pasitera? Efa somary hariva lesy ny andro fa tsy hoe hamela anareo irery aho fa mbola hanomana ny rahampitso. Aorian'ny fivavahana rahampitso mantsy dia handeha hamonjy ny herinandro sinoa izay mivady. Izany an! Tsy maninona tompoko fa omen-dalana ianao e! Ny anao koa moa sady asa no antson'Andriamanitra ko! Angaha hita ry se fa efa voady ny anaran-tolona ho an'Andriamanitra? Fa andraso a! Reto, reto misy vola kely, kely dia kely fa atolotray mivady ho fanampiana an'se. Oay Pasitera, reto ve dia kely e! Ao fa rehefa miasa Pasitera dia onerako daholo ny volanao a! Misaotra indrindra. Fa efa niteny tamin'i se angaha moa za hoe averina ireny ka! Efa fona mivady madiodio ireny. Tsy ho toy izao anie izay raha tsy teo ny ray aman-dreny Ramatoa Kanto nanampy ny ray aman-dreniko e! Izany ve? Sady ny fitia famaly ry se mahatsara fihavanana. Izay aloha e! Toy ny mitsipa-dolona kanontana ihany raha hoe hamela anareo taranany ady irery. Tena misaotra re ry Pasitera a! Tena olon'Andriamanitra tokoa ianao. Tsy misy isaorana izany ry Toky a! Ny Tompo anie no efa niteny hoe izay ataonareo amin'ireo madinika ireo dia toy ny ataonareo amiko ihany koa. Ary nankaiza ry se volana teo? Nalefako nody any aloha izy Pasitera fa efa hatry ny alina izy no tsy natory nge e! Hay! Mampamangy any aminy any dia mirary fahasalamana ho an'ny reniny se e! Zay aloha fa hangata-dalana a! Andao fa omen-dalana ianao Pasitera! Mamerina hatrany fisaorana anareo mivady e! Fa marary angaha ianao ity e? Kovokovoka tsy misy atoriana mihitsy. Kay! Manotika be ny kiboko ry Setra a! Mety nidiran'ny rivotra angamba. Ah! Sao dia manana rano aloha ianao e? Efa misy ravim-boafotsy mafana re ao anaty thermos ao, mba omeo kely ahy azafady e! Ravim-boafotsy? Nga manavy ianao sa efa narary tamin'ny atoandro? Inona koa re izany fanontaniana izany e! Nomen-dada ireo hanalana havizanana. Sady mampitombo hery fiarovana anie ireny e! Ary ny torimasonao atrehana ka! Tena tsy maninona ianao an! Ary sao dia andeha ho any amin'ny dokotera ary? Hanao inona any amin'ny dokotera amin'ity andro vao amin'ny roa maraina ry setra? Matoria ianao f'efa hoe tsy maninona aho. Toky a! Oay! Taitra Neny marina. Ahoana ry Neny? Efa manao ahoana ianao? Efa tsaroako efa mahazo hery kely aho anaka. Hay! Fa mahatsiaro noana be za zany. Zany ve? Dia ahoana re zany? Mbola ato aloha ny vary sy laoka tokony ho an'i Neny omaly hariva saingy mety efa nangatsiaka be izao izy ao a! Ny andro anefa ity mbola maizina. Ento aty rehefa tsy maninona izany a! Za ange tsy hahalany betsaka e! Ie tsy ary aloha reniko Neny e! Zay. Dia aleo atao eto ireto ondana ireto hikinanao. Reto ary Neny a! Hay mbola mafana kosa ilay ron'akoho. Ao fa vanako Neny e! Lasa niverina zazakely anie mamanay e! Ndrii! Nitsiky kely izy marina. Mifohaza amin'izay re ry Bakoly a! Nga ianao tsy handeha hivavaka? Tena malaina aho ry Setra a! Sady tsapako tena mbola vizana be izany. Tsy handeha koa aho razaniko. Oay! Ao e! Ary inona ity raha amin'ny lambam-pandriana ity? Loza marina! Izay vao tratra ny nafenina. Aiza izany? Ry lanitra ô! Ary nandeha tato kay ny fadim-bolako? Nefa tokony mbola tsy fotoanany anie izao e! Mba omeo kely ahy anie ilay serviette hygiénique eo ry Setra azafady a! Tena reraka marina ianao matoa izany avy no mikorontana a! Tsy tokony hanao asa mafy intsony ianao raha izany. Soa ihany fa manasaina maranitra ndry ry Bakoly. Atao inona eto ambony soroka fotsiny eto koa moa ity loha be ity no tsy ampiasaina e? Aleo akia fa hanafatra ankizivavy any ambanivohitra aho atao mpanampy an-dry ato a! Ok tsia! Tsy mila manafatra ankizivavy izany. Za vadinao ihany no tokony hikarakara anao. Sady ireny mpiasa mody hoe zanaka trano ireny ihany anie no manodinkodina voalohany mpampiasa azy e! Isy? Hitako. Rehefa roboka ramose dia rehefa roboka ramose dia enjehina indray hoe fanararaotana ara-nofo amin'ny mpiasa. Efa karapilo anie vehivavy amin'izao fotoana izao e! Ary ianao manodikodina vadin'olona io izany mba ahoana ka? Maninona tsara? Izany oa! Za anie no nanadalanao fa ianao no nisisika e! Ah, aleo izany resaka izany hoa fa sao hitatra zavatra hafa eo indray e! Nenao ihany io ko! Andeha hitady lasopy aloha atao sakafo maraina. Manahoana malalako? Manahoana ialahy? Manahoana neny ao? Eh, salama ka. Izy koa efa mihatsara ao e. Mm. Efa nalany sakafo bebe kokoa izy androany maraina fa tsy dia nalaina be toy ny isan'andro. Tsara letsy izany ah. Ary manahoana ny volany amin'ny lahy any? Eh, tena efa miaritra akia. Nividy sakafo sy ny fanafody fotsiny izao dia efa nahatapitra an'ilay tany amin'ny pasiterako. Vao nisambotra tany amin'ireo namana aho fa ny hamerenana azy izao no tsy haiko hoe aiza e. Ndry, mahereza letsy a! Reto aloha misy vola kely tany amin'i Jessie, dia ao anaty finday-ako ao koa misy tahiry keliko, fa aleo afindrako any amin'lah ity puce ity dia eto ny teny miafina. Azon'lah alaina daholo izay ao. Za aloha andeha hianatra fa rariva miandry an'i Neny aty. Volana, tena misaotra. Ampitao any amin'i Jessie ihany koa ny fisaorako fa tena namana iny namanao iny e. Tsapako hoe misahirana amiko loatra nareo. Andriamanitra anie hamaly soa anareo fa tsy voavaliko izao e. Ee, inona ary ity? Olon-tiako ange lahy e. Na izany aza e. Izay marary an'ny lamba manjo ahy koa. Izay aloha fa handeha aho e. Etsy aloha roako izany malalako izany. Humm. Izay fa rahariva a. Eny akia, mazotoa ndry. Ndry! Mitotototo kely ery ilay zanak'olona noho ny amin'ny mianaka. Sambatra ianao ry Neny fa manana an'iny vinanto kelinao iny a! Tsy ho raraka tany ry vola ny sosoa ataonao ho anay izao a! Hiezaka mafy aho ho tafita mba ho reharehanao sy ho andrikinanao e! Oay! Lasa vinany teto aho marina fa aleo aloha jerena iny sao dia taitra ao ka mitady ahy e! Tapitra soamatsara ihany iny ilay tambavy. Hatramin'izao dia mbola misy zavatra mandeha foana. Ny maly mba kelikely fa ilay teo iny tena mivaingana sady ratsy fofona be mihitsy. Ny olana koa dia tsy heno mihitsy ny fandehanany. Kay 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 kay. Maharary indray izany kiboko izany. Ary misy mandeha indray izy izany an. Tena tsy tantiko intsony. Kay mama! Maty aho! Malala a! Tafaverina kely aho fa adinoko le oay! Bakoly! Tortorana eto an-tany eto? Fa maninona re ty ry lanitro a! Ary inona ity raha am-patalohany ity? Dain! Sady ratsy fofona izany e! Ohatran'ny hoe fofom-paty sanatria. Aleo aloha hiantso taxi rangaha. Soa ihany aho izany fa naverin'Andriamanitra cadeau taty fa raha tsy izany dia asa angaha. Inona indray re ity fanafody asain'ny dokotera vidiana ity e? Sady tena tsy takatra ny vidiny a! Efa fanafody maro anefa izay no lany teto. Ny eo tsy lany, ny eo asesika ihany. Jere anie ity neny raha tsy efa mihena sy hatratra kely ery. Dre! Ao fa hanao izay fara-heriko ary neny mba hahasitrana anao a! Tsy maintsy sitrana ianao ry neny a! Aleo aloha resahako ity mpitsabo mpanampy ity mba hijerijery an'iny fa handeha hitady vola any ivelany any aho e! Eh! Infirmière a! Azafady kely anie ianao e! Tsy i Dada ve ity mitorovaka eo an-jaridainan'ny hopitaly ity e? Dada, fa maninona eto ianao? Hay mbola le tsy saint ihany e! Inona nanaraka lahy aty? Sa tonga handatsa? Dada a! Inona? Marary mafy ato anie Neny e! Efa ho telo andro izay. Mangina ry ty a! Tamin'ny zoma hariva izy no niditra tato. Inona ny irarahiko an'izay mahazo azy any? Ary elah, lasa mandeha any. Andray ry dada, marary anie hoa izy e! Mila fanampiana aho. Fanampiana inona lty a? Mbola tsy miova ny laharako dia antsoy aho rehefa maty izy fa etoako ny labozia sy ny kafe e! Andray. Ao fa ampiako lamba iray raha sendra tsy ampy. Mety amin'lah zay? Ary lasa amin'izay elah mandeha e! Allez! Toky, toa lasa saina be ianao. Efa manahoana hoa Neny ao? Aa, ianao koa manaitra a! Fa inona no mampitanondrika anao eto e? Fa maninona Neny? Efa miha-salama izy fa. Fa maninona? Aza mampitaintaina ianao ka! Tsisy n'inona re a! Ny fanafody nasain'ny dokotera novidiako no mahalasa saina ahy. Tena lafo dia lafo ka tsy ampy ny eto am-pelatanantsika e! Efa nitady aho fa tsisy nanome ny olona. Dada ary moa dia esoeso sy teny mahery ny azoko avy aminy. Fa angaha nihaona ianao sy Dada sa ianao no tany e? Tsy tany aminy aho fa izy no hitako nipetrapetraka teo an-jaridaina tao e. Fa rehefa tonga any ianao ry Volana dia andeha hitady vola any indray aloha. Eny ary e! Aiza anefa ianao no hitady? Miezaka hitady amin'ireo olom-pantatra rehetra aloha akia. Izay aloha fa rehefa mahita miverina indray. Humm! Tena tsisy mahafoy daholo ny namana na dia vola kely aza. Nefa izao raha handeha hirevo ry zalahy malany aman'hetsiny. Dia aiza re izany any hahita e? Raha mba teto mantsy pasitera. Ary manam-bola be tsy rangahy ity izany. Jereo fa vola be rehefa ho valiny eo ambony latabany nefa izy irery. Ary aleo mody hividy toaka tapany ahafahako manara-maso azy tsara e. Mba anaovy dem anie azafady e. Aleo amin'izay hipetrapetraka eny. Iny fa mitsangana. Ary nandeha hividy tsaky kay. Ho aiza ny vola any am-paosiny e? Tena manam-bola ny olona. Ary maninona moa raharahako any io e? Iny fa nitsangana. Aleo koa aho handeha. Sady efa maizimaizina aty ivelany aty izany. Andriamanitra o! Mifona fa mila vola hitsaboko an'i Neny e! Ao fa raratoko amin'izao mangingina izao. Soa ihany fa misy an'ity antsipika kely ity aty amiko. Aiza izany ry zoky e! Aza manao fihetsika mahery fa antsy maranitra ity amiko ity a! Avoay daholo izay vola any aminao any. Hum! Hay kosa hendry ka! Zay e! Ndana amin'izay mipitsika haingana any raha tsy te ho danga a! Aleo alefa mandeha any amin'izay ity fa tsy tiako raha misy raha latsaka ny vola nanavotana an'i Neny e! Mifona aho Andriamanitra ô! Mifona aho fa tsy tiako ho faty ny reniko. Oay! Ary inona izany mipoaka izany? Loza! Polisy marina! Aleo mitsoaka haingana e! Ah! Allô? Izy indrindra tompoko ô! An? Maty voatifitry Toky? Maninona tsara hoe? Inona akia izany zavatra reko izany a? Toky! Andriamanitro ô! Ty lozako! Maninona mamo izany? Dokotera! Dokotera! Andriamarina ty lozako. Maty mama. Izy tsy natory fa henony daholo ilay antsoko teo. Taitra tampoka hono izy dia nijanona ny fitempo-fony. Naninona ary raha tany ivelany any nandray an'iny antso iny e? Ary naninona koa moa Toky e? Fa inona daholo re ity e? Marary ahy ny lohako. Tsy zakako e! Andriamatoa Setra, manao ahoana ianao? Mamangy amin'ny fahoriana ry se a! Aha, ingahy Rapasy marina! Hanao inona aty ialahy? Nga aty misy maty no vangian'lah a? Sa Toky indray no namorona tsangatsa-manorana tany? Azafady Andriamatoa Setra a! Inona? Fa tsy ny fahafatesan'izy mianaka ve no mahatonga anao eto? Izy mianaka izy e! I Kanto sy Toky e! Maninona tsara hoe Pasitera? Fa maty ahoana izy mianaka? Zany e! Tsy marina izany rangaha a! Vao omaly maraina anie za sy Toky no niresaka teto e! Hay efa niresaka nareo mianaka? Ka omaly alina volana niantso ahy nilaza an'izany vaovao izany. Ramatoa vadiko izao nijanona any amin'ny fihaonambe any fa za nandray fiaramanidina vao maraina. Tsy maintsy mody aho maha tompon-trano ahy sady tsy maintsy ao moa izy ireo no andrazanako. Lalina izany Pasitera. Fa inona hono no nahazo azy ireo e? Araka ny voalazan'ny dokotera dia fony vao teraka Kanto dia efa voan'ny insuffisance cardiaque. Izany dia niteraka crise cardiaque sy ilay atao hoe hypertension artérielle. Izany e? Aretina tsy azo atao n'inon'inona io fa entina mandra-maty. Kanefa taty aoriana ny an-dRatompokovavy dia nitatra ho cardiopathie structurelle na tsy fahatomombanan'ny valvule sy ireo hetsika madinika mandrafitra ny fony e. Misy ifandraisany moa ireo nefa tsy tokony hiafara amin'izao raha ara-dalana tsara ny sakafo. Moa nanao asa mafy izy ary niampy izany koa ny fihetseham-po maro samihafa nahazo azy. Hay ve ka zany no nanjo an'iny vadiko iny e! Ary setra indray narary inona? Izy indray dia nasesiky ny fitiavan-dreny loatra e! Nitady vola tany izy fa tsy nahita hany ka nanita-kevitra nanao izay hahazoana vola. Teo am-panaovana an'izany nefa izy no nandalo ny polisy mpanao fisafoana ka voatifitra izy. Eny e! Tokony tsy ho faty izy fa raha mpitandro filaminana nitifitra ny tongony iny no nibolisatra izy ary niantefa tany amin'ny lamosiny ny bala. Izy koa moa mamamo rahateo. Hay ve ka zany ny zava-misy teto ry izy mianaka e! Tena tsy nampoiziko ho toa izao ny niafaran'ity tantara ity. Nanenenako ny vitako ry zareo a! Tena nanenenako. Mangina teo ianao ry le rangahy ty a! Fantaro fa noho ianao daholo no nahatonga an'izao ary mbola hivaly aminao izao. Ok tsia ry volana a! Mitonia aloha ianao. Feno loatra ny fonao ka tsy voadinika intsony ny teny aloaky ny vavanao. Tadidio fa tokony hiara-hiasa ny fo sy ny saina hitandremana ny hasim-panahy tsy haloto na voakasi-pahotana. Azafady kosa ry Pasitera a! Velona ve izy mianaka natao fakofako aman'ahitra ka maty vao hoe voromalala? Marina daholo izany teny izany Pasitera. Ary efa valiny angamba izao vadiko tsy mahatsiaro tena izao e. Angaha tsy mahatsiaro tena ny vadinao? Eny Pasitera a! Efa nanomboka omaly maraina, ao amin'ny efitrano famelomana aina ao izy izao. Mbola tsy azo tsidihana hono. Mirary fahasalamana ho azy ry se a! Misaotra Pasitera. Fa maninona koa anefa izany raha maty any e? Moa tsy izany nanakorontana ny tokantranon'izy telo mianaka? Volana, tsy anjarantsika no mitsara azy ireo. Olombelona lahatra ihany isika. Aleo izany an fa andao karakaraina ny taratasy hamoahana ny razana e! Ity misy saran-dalana ry Volana a! Ndehana tonga dia alamino ny any an-trano fa izaho hikarakara ny antontan-taratasy aty. Ireto misy fanalahidy dia jereo amin'ireto fa ray amin'ireo no mavogny any. Vita soamatsara ihany ny fandevenana an'izy mianaka ry zareo a! Eny tokoa. Mamy otra teo amin'ny fiarahamonina tokoa izy mianaka. Maro be tsy nieritreretina ny olona tonga nanotrona. Henin-kaja ny maty. Marina tokoa izany Pasitera a! Fa ny mampalahelo ahy dia ny toe-tsain-draolombelona. Fony neny narary teny amin'ny hopitaly, firifiry tamin'ny havana sy ny mpiara-monina no mba nafoy raha mba niangaviana vola hitsaboana an'i neny. Nefa rehefa maty izy dia ndreo izy rehetra fa mahavita manofa fiara raitra hitondrana ny razana. Ireo karazana voninkazo miteti-bidy ohatrinona hoy ianao? Toa fandatsana ny maty ireny amiko. Taiza ireny vola ireny tamin'i neny narary? Angaha moa ity izy ity anaka fa zay mety amin-draolombelona? Tena mamely mafy ahy izany teninareo mianaka izany e! Tamberina ato amiko daholo ireny no nataoko an'i Toky. Amin'ny fahadisoana ry izy mianaka. Za meloka. Raha mba nisaina kely mantsy an tsy nentin'ny ampody toerana sy fankahalana be fahatany e! Efa rano raraka izany ry se a! No avy ny andeha tsaraina. Ary mba manao an'izay bakoly any e! Efa ho herinandro mahery manko izao se tsy tany. Sao dia tokony ho any ihany se e! Efa nikasa ho ahy mihitsy aho fa mbola hiala loza eny an-drenirano hiaraka amin'ny fianakaviana e! Ny dadany izao no niakatra niambina azy eo. Taiza foana akia ialahy izay vao hita? Efa tafavoaka ny hopitaly aza ianao vao mipoitra avy any amin'ny alehanao any. Hum! Ary toa tsy kizitina indray kala manaiza an'ity? Mba fantatrao moa hoe avy aiza aho io? Fa avy aiza hoa ialako? Mbay ity tanana fa aza mikasikasika ahy eo a! Tany amin'ny hopitaly aho ary nolazain'ny dokotera daholo ny nahazo anao. Dia vitanao moa ry bakoly? Vitanao ny nanala ny zanako? Vehivavy tsy vanona raha ianao! Setra! Inona? Mifona aho! Nentin'ny saina adala ka tsy mba nihaino ny maha-fon-dreny tato anatiko. Efa manenina re aho e! Vehivavy adala ity! Eny e! Dia nenina koa sisa no azo tena tsakotsakoina eo. Andray ry Setra! Zaza mbola tsy ary tsara fa mbola mari-ponenana iny moa dia nisotroina tambaviko. Inona izao ny vokany? Tranon-janakao nikokisan'ny tambavy. Izao ianao tsy afaka hiteraka intsony. Ha! Isaorana Andriamanitra tsy maty tamin'iny ianao. Setra! Ok izay! Aza latsaina intsony aho! Mieritreritra hoe mbola fitambaran-tsirin'aina, mbola infinité iny ka azo nesorina. Setra a! Efa manenina re ahy e! Mbola tsy olona? Tadidio fa vao eo amin'ny phase de fécondation dia efa aina vaovao iny e! Vao mainka fa hoe efa ao amin'ny phase de nidation? Eny e! Ekeko hoe mbola tsy ary tsara ny maha olona azy. Na izany aza dia efa manan-jo ho velona sy hiaina izy. Ary tadidio fa heloka eo anatrehan'ny lalàna no sady fahotana mahafaty eo anatrehan'ny finoana kristianina ny zavatra nataonao. Ny olona momba ary efa manao izay fomba rehetra hananana zanaka ka ny entony indray no esorina. Hum. Ok izay moa e! Marary ahy ny lohako. Eny ary. Tsy hiteny betsaka aho aloha fa mbola tsy salama ianao. Tadidio nefa fa tsy mifarana hatreo akory izao resaka izao a. Veloma ianao. Natolotra ho antsika teo ilay tantara mitondra lohateny hoe Fiafaran'ny lalan-diso. Nosoratan-dRaoliharisoa Valérie. Nolalaovin'i Miara Besson, Tsiky ny Fitia ary Elina Fara. Fidy Ariel ary Robin. Nandray feo Patrice.